Ity fifidianana ity dia fifidianana antsika rehetra rehetra ity. Izaho symboliquement fotsiny hoe izaho izany ilay candidat fa tsika rehetra rehetra no handeha ao. Ary ity ho tohizantsika manaraka araka izay izay fizotran'ny tantara eo dia hanova an'ilay tantara tsika. Mahita an-dry zalahy tanora ireto aho, mitehaka manokana mihitsy ho anareo tanora mba mi-s'intéresser amin'ilay politika. Mijoro eto izahay hiady ho anareo. Mba tsy ohatr'izao intsony ny tantaran'ity firenena ity fa mba izao angamba ny hijaly farany vahoakan'Antananarivo fa mba hiaina amin'izany fiadanan'ny Tompo izany. Eto aho dia mitodika manokana ho an'i Pasteur, misaotra indrindra Pasteur ary manao voady aminao fa tena ho Mpitondra hendry ary taritina vahoaka hendry, voady zany a! Fa zao kosa Pasteur, amle 11 décembre zay hiady zay, combat ty. Ananantsika le physique, faly aho manana anareo aho, matoky aho manana anareo aho, ary nareo koa matokisana aho, fa tena hisolo tena anareo mihitsy aho no asako rehefa tonga ao amin'io lapan'ny tanàna io. Aiza mieritreritra nareo, omaly zao zay aho dia efa nisy niteny, tsarovy zay rehefa tonga any ianao e! Aa tsisy varavarana sy vavahady zany tsony eo fa miara miasa ohatr'izao foana tsika. Hihaino anareo no asako. Marina hoe misy zany ny solombavambahoaka a! Dia avy eo mbola misy indray koa le mera. Sady avy eo mbola misy indray koa i dada. Izany hoe olona maro be mihitsy izany no hiaro ny vahoakan'Antananarivo, indrindra moa izany fa itsika ato amin'ny quatrième, ka ataontsika modely ity. Aza adino fa raha ohatra isika ka tena mitady an'ilay fanovana, tena ilaina ilay fanovana dia manana an'ilay fanantenana, tena ilaina koa ny manana an'ilay fanantenana. Zahako izao rehefa hitanareo aho dia manana fanantenana fa efa miova sahady ny fiainanareo. Zao teneniko anareo a, tsy ny haizina no manjaka mandrakizay a fa ny mazava, ary hiady ho an'ny mazava tsika. Ary tsika tena hanao azy, tena hiasa tsika, ty tsy promesse promesse zany ty, tena hiasa tsika, tena hiasa ho an'le vahoaka tsika. Isika efa miara-miresaka amin'ireo mpamatsy vola avy any ivelany a, ry zareo a manana confiance amin'i Dada fa tsy manana confiance amin'ity mpitondra hafahafa ity. Tsy haiko hoe lasa aiza foana ihany ary izao jiro izao. Loza. Fa ny antsika mazava tena izy ary développement tena izy ny antsika fa tsy développement selfie. Zany développement selfie izany a, tonga eo ry zalahy dia lokoiny ny trano dia maka sary izy dia vita. Tsisy an'izany, tsisy fiainana miova amin'izany. Raha ohatra ianao ka miteny hoe tsy maintsy mandroso aho, tsisy marary izany ka tenenin'ilay dokotera hoe tena tsy maintsy sitrana ianao nefa tsisy fanafody akory. Mahandainga izay olona miteny an'izany. Fa tsika eto a tena hiady, tena hampandroso ary tena hitsinjo ny vahoakan'Antananarivo. Ny ho avinareo mihitsy a no edivantsika eto. Mba ny taranaka fara-mandimby aho mba hiaina an'izany Taninarivo mahafinaritra sy miadana izany fa tsy mijaly ao anaty haizina ohatran'izao sady maloto. Izany ary mbola mangony fotsiny le hoe le inona moa le insécurité ry reto a! Ouh ay!